Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alarobia 10 septambra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 11 septambra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Ho mafy ny fitsokan'ny rivotra eo anelanelan'ny Itampolo sy Taolagnaro, Mahajanga sy Analalava ary Vohemar sy ny tanjona Bombaomby. Tombanana tratra 55 kilaometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra. Rahampitso 10 septambra 2025. Mahazo fampitandremana miloko mavo izany ny any Mahajanga hatrany Analalava, Itampolo hatrany Taolagnaro, Vohemar hatrany amin'ny tanjona Bomba omby. Entanina koa ny rehetra mba hanaraka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjon'ny Bomba omby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilaometatra isan'ora indraindray manakaiky ny tanjona Bomba omby. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Hahatratra 3,5 metatra indraindray rehefa manakaiky ny tanjona bomba omby. Hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro. Hanorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra any amin'ny tapany avaratra. Manoratra ny Taolagnaro, anorana malefaka any avaratr'i Farafangana. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilaometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany atsimo. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora. Anonjabe na herin-dranomasina. Haavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora ny tolakandro. Anosabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja an'Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilaometatra isan'ora eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bomba omby. Mety hisy orana tandrifin-drahona handalo manakaiky an'i Nosy Be. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 30 hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 4,8 metatra.